Salama daholo tsika rehetrarehetra, ela be tsika tsy nifankahita tao anatin'izany vidéo izany na horonantsary. Teto foana ihany fa somary nikarakara vady zanaka, vady faharoa. Nisy sujet anankiray izay ary teneniko anareo tao anaty Facebook io, ndao asiantsika resaka. Ny titre nampitondraiko an'ity vidéo ity dia hoe ireo karazana antso voaray anao. Vao tsy ela akory izay ny valin'ny CEPE, tokony teo amin'ny 85% ny ankizy afaka CEPE tamin'ity taona ity dia telefaonina avokoa no cadeau nomen'ny ray aman-dreniny. Izaho manokana any 90 satria tadidiko tsara mihitsy hoe tamin'izay vao nahazo cadeau, izaho aloha izany tsy afaka CEPE. Izaho tsy afaka CEPE. Izaho izany eny, ataontsika hoe tamin'ny faha sixième izany ny cadeau-ako afaka sixième angamba. Otrany tsy nahazo cadeau koa re afaka sixième izany. Ny ankizy amin'izao anisan'ny tena sambatra mihitsy satria manana izany téléphone izany. Raha izay no omenareo téléphone tamin'ny andronay dia zavatra ilaivanay téléphone mazava ho azy hi-téléphoner. Fa ireny ankizy amin'izao no ilaivan'ny téléphone hanaovana Facebook. Zavatra tantaraiko an-dry maika be mihitsy fa tonga ndry dia mi-connecter avy ndry izao dia izao. Tantaraiko amin'ny MP le izy. Efa hitan-dry le MP tao? Fa aleo hiaka ny anah re. Ny zavatra notageko an-dry tao. Ie, misy ifandraisany amin'ilay MP nalefako an-dry teo. Jereo kely ity ny commentaire-ko ao e. Sao dia izao jereo commentaire. Tadidiko mihitsy rehefa antsika tamin'ny androny an, anisan'ilay tena sarotra hisy appel foana satria hiantso olona foana. Bonjour ndry, za ty nahazo telephone vaovao hianatsoko an-dry ty mihitsy, hiditra hianatra io zao zao minitra amin'ny 8 an, dia amin'ny 10 ny paozinay, d'ailleurs ty za mba bipeo a, bipena fa bipena somary elaela zay, ok ndry, matoky an-dry a. Tafita an. Iza ary izany miantso anah amin'ny telephone-ko izany? Mamoaka telephone indray antso a! Allô? Ok, oui. Ankehitriny amin'izay rehefa ny telephone anisan'ny zavatra tsy maintsy ilaina dia eo amin'izay ianao ilay manomboka mi-esquive appel, indrindra indrindra rehefa appel n'olona tsy dia tianao izay. Ahoana ihany le seza fa ohatran'ny tena ohatran'ny mba metimety anie le izy e! Zany hoe ny tena marina 10 millions zany le angatahako de ohatry hoe mba zaraiko eo fa tsy asiako zanany 250 000 amin'ny faran'ny volana hoa tena tonga de ke tsy haiko ny famerenana anazy ka le izy tsy hoe mi-insiste fa anisany ohatran'ny hoe mbola matory amin'ny 6 maraina nefa za ohatran'ny efa niantso ihany in-enina zay niantso androany. Aleo aloha lisany aloha hietsetsa de verenako kely rapelena an'izay lisany rehefa afaka kelikely eo amin'ny 1 eo aho miaverina miantso an'i lisany fa eritrereto tsara aloha izay sery izay. Ary efa matetitetika fiavy amin'izay a, iny olona anankiray tsy dia tianao iny a, asa ilay olona ve tsy mba maheno mihitsy ao anatin'ilay tonation anao hoe manomboka leoleo ianao izay no miresaka aminazy. Hum. Ento. Ah. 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 Eny ary eo. Eny tompoko. Ity ilay appel an'olon-tiana, tamin'izany andro izany ianao mbola tsy niasa mazava ho azy, mbola tsy miandry appel important ianao fa ny fiainanao iray manontolo mifantoka 100% amin'ilay olon-tianao. Vao maneno ny telefaona tamin'izany ary fantatrao indrindra indrindra hoe eto ilay lera tokony hanantsoan'ny ankizinao anao. Mbola tsy niantso an'i Ngery ity hatramin'izao e. Efa amin'ny 10 izao, rehefa isaky ny amin'ny 10 ohatr'izao izy ry ity miantso foana. Antsoiko ry ity izy izao a! Ohatran'ny hoe mampime be, ohatran'ny hoe izaho mi-insiste be. Na ihany koa misy an'ilay bandy tianao hampiresahana. Oui, allô? Oui, bonjour. Ah. Za ve miantso anao? Tsy nieritreritra niantso anao aho. Ity appel ity izany an. Tato anaty poche pataloha koa angamba ilay izy dia mety voahitsako tato ilay téléphone. Mahasosotra koa ny Android ka. Ah, mais, ah non, mais c'est rien, ataoko ato anaty poche-ko aoriana ilay izy dia mety voatsindry. Ah. Sinon toi ça va? Oui, ça va bien moi aussi. Yeah. Fa tena zavatra tena tsy zaka mihitsy ihany koa ny appel rehefa sendra any an-dalana eny ianao, indrindra indrindra anatina toerana ivondronan'olona maromaro an. Isika rehetra efa sendra an'ity ranamana anankiray ity rehefa mi-téléphone dia manao ohatran'izao. Allo! Allo! Antsa maheno! Manaturatura kely tsy maheno aho! 34 nalefako tany! Tsy be toa fa maro be za raha lehilahy! Raha ianao ry 7 milliard efa tena manahirana be mihitsy fa za re nalefa kely le izy sao dia mba mety mahasosoa anareo! Rindrina taty an-tanàna mihitsy hoe kialalala tamin'iny dia marina mafy raha nalefako tany aminy le izy e! Ela tsy tokotokony amin'ny firy izy no tafavoaka raha ohatra hoe miala aty Antananarivo izy zao dia tokotokony amin'ny firy ihany izy no tafidina? Ampitanana mafimafy fa za tsy maheno! Avy eo kely vonoina ange e! Kely vonoina avy eo anazy sao dia mety mahasoa anazy hoy ilay izy hoe. Dia mifanohitra aminy indray a, misy an'ilay akama anankiray, asa koa raha fantatrareo, matetika izy ity sipa foana, raha ohatra hoe miresaka amin'ny sipany izy, indrindra indrindra raha ohatra hoe lilin-javatra ohatr'izay ianao amin'ilay resany a, dia ilay miresaka ohatran'izao. Fa mitsy tsy fantatro ianao avy. Vraiment tsara haiko karakarako ny zavatra tsy azoko anie izany ka raha misy ny zavatra manao tsy tonga dia mitenena tampoka na inona afenina tonga dia zay araka ny ilaina izany. Ianareo ve tsy mahita ihany koa hoe ny appel amin'izao efa mba manomboka mora? Misy foana ity olona anankiray ity a, manam-bola izy a, fa rehefa miantso anao izy a, dia ohatr'izao ny fomba fiantsoany anao. Oui, allô, ya, eh, mba maika kely aho, tsy dia misy crédit aho. Ah, inona moa saika misy zavatra tsy saika hoteneniko anareo izay. Ah, inona moa ilay izy ah, efa eto am-bavako eto nefa tsy mety tadidiko mihitsy. Zao tena marina e, ah, aleo verenako antsoina ianao. Ah, vereniko tadidiana kely ny fitadidiako ah, dia vereniko antsoina ianao dia hoe misy ah, hay, eny e. Amin'ny fotoana iny izy nefany a, izy no mila anao. Hay, izay vao tadidiko. Ah, sao dia mba afaka verenanao antsoina za azafady fa misy service kely saika mba angatahako anareo fa za tsy manana crédit. Ye, misaotra betsaka ah, ya. Itsika rehetra samy mahafantatra olona anankiray manana téléphone, manam-bola hividianana crédit fa tsy mba mety fantatrao mihitsy ny tena numéro de téléphone-ny. Ny antony dia isaky ny raha ohatra hoe miverina amin'ny rappel anazy ianao dia izao foana ny zavatra tenenin'ilay olona. Taxiphone azafady a. Ary anisan'ny kely indrindra nefa tsy bitika anisan'ny zavatra tena noteneninareo ary saika hitambarantsika rehetra rehetra tao amin'ny Facebook. Tsika rehetra rehetra raha mbola manana finday tsy maintsy naray indray mandeha ao anatin'ny fiainantsika ity karazana appel ity. Allô, azovy anao, azovy anao mikaikinakahy io, zao mitady an'i Solange, anao ma tsy Solange? Izy koa fiainanao tsisy an'i Solange, anao botra kee. Le téléphone change avec Solange, la vie change avec Solange. Ireny no masaka azo natolotra tao anatin'izany resaka finday izany. Mety no tena efa nahafinaritra anareo. Ho ana vidéo hafa dia aza adino fa afaka mi-s'abonne ianao ato amin'ity page ity na ato amin'ity compte ity na ihany koa ato amin'ity chaîne YouTube ity. Mametraka mandra-pihaona mandra-pitafa ho antsika rehetra indraindray ny tenako amin'ny manaraka indray. Bye bye! Allô? Azovy manao mikaikinakahy io, zao.